Sambilo a! Aty e! Fanontaniana kely. Inona ary mampitovy ny silipo sy ny camion? Mampitovy ny silipo sy ny camion, samy mitondra entana. Ary fa maninona indray ary ny vehivavy a? Rehefa miady ny vehivavy dia mifanongo-bolo. Mifanongo bolo le fampisintona volo reny zany? Satria mety hoe reny ny ny volony ny farany tena indrindra amin'ny vatany. Tsy dinona zao ny ifandraisany zany. Ka ny vehivavy zatra mandray an-tendrony. Hay ve. Ary inona indray ary ny mampitovy ny baolina gasy a sy ny vehivavy? Baolina gasy sy ny vehivavy. Rehefa vazaha no mitondra azy ho be mpijery. Marary elah ty mahay a! Ary inona ary mampitombo mampitovy ny ny bandy célibataire sy ny mpanasa lamba? Bandy célibataire sy ny mpanasa lamba samy milalao savony? Ty ary ny fanontaniako farany ty. Mieritreritra tsara elah. Fa maninona ny olona rehefa miady dia mifanala akanjo ambony? Rehefa miady dia mifanala akanjo ambony ny olona rehefa miady. Rehefa miady ny olona manala akanjo ambony satria rehefa mifankatia izy manala akanjo ambany.